Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Fangalam-piery roa sosona. Tantara nosoratan'i Njaka R na Ainar. Nofy. Tsiaro. Rliva. Mponina. Ilay nazoto. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Rfi. Andro fahafito. Aleo aloha rangahy mba hiantso an'i Riantsoa na dia hamalifaly tena fotsiny aza ny maheno ny feony an. Ohatran'ny hoe dia efa lasa firy andro ery izy nefa vao anikeo. Oay, mandeha izany telefonako izany. Dia aleo indray aloha izany alaina ato anaty sakaosy ato ko. Tsy hita aty sahady ve izao miantso ahy izao? Shh! Atao tsy mandray koa ary kalo izany e! Sa ve tsy henony? Toa misaona libre fotsiny ilay izy. Ha! Iny kosa ka! Dia ahoana ry kala? Toa ela be vao mandray? Coucou taty! Désolé rehefa tany anaty sakaosy ilay izy dia izao vao nalaiko a! Hay ve e! Fa za akia malahelo an-dry sahady a! Zany ve? Aza manao an'izany moa fa sao tsy ho todisoa any amin'izay alehako eo anie za e! Eo rehefa vetivety fotsiny tapa-bolana alehako aty a! Eny akia a! Dia aza mamono phone mihitsy ndry fa mba mitsoa matetitetika e! Na hoe mifampiantso matetitetika tsika sy ndry! Zany a! Ok taty a! Fa manao ahoana aloha ny dianareo ao e? Milamina ny lalana? Tsy misy olakolana a! Milamindamin-dratsy aloha hatreto e! Ny lalana eo eo, ny toa ratsy tsy ratsy, moa ny fiara koa eo eo, matetika maty an-dalana. Eny e! Courage ndry e! Avelako amin'izay ndry fa mba manimanina fotsiny aho dia niantso akia. Dia mifampiantso matetika eo ihany hoa tsika an! Ok taty a! Bisous toraka mamy be avy aty aminay efa bavy! Dia mazotoa enao! Mouah! Ok kia a! Humm! Na za koa aza zao mba malahelo anao ry taty fa tsy afa-manoatra ko! Mandreraka koa dia ohatran'ny hoe miraikitra be izany mandeha ato anatin'ity fiara ity, hampisy fahatombanana sy ny lalana ratsy. Ha! Dia izay ny fandehan'ny inspektera. Tena marary mafy io anabaviko io dia za rery no any akaiky azy ety. Fa mianadahy ihany mantsy izay e. Ny havana lavitra anay rahateo. Moa tsy dia misy miraharaha fa mavomavo e. Re, mampalahelo izany. Hum, ny fitsaboana sy ny fanafody ary ny vola manginy fotsiny. Manoloana an'izany anefa tsy azo avela koa ny raharaha mahakasika ny tanindrazana sy ny fiarahamonina. Izany ve? Hay ve misy an'izany e? Izay aho vao nahalala kokoa ny momba anao an! Ka isika tsy nisy nifampiresahana momba an'izany fa tena raikitr'ireny asa ireny ka. Heno ahy e! Dia inona hono no mahazo an'izany anabavinao izany? Ary oviana izy no nolazoin'ilay aretina? Azafady fa polisy manao ankety aho an! Ianao ity koa. Tsy manahy izany e. Ohatran'ny hoe fatigue no mahazo azy e. Araka ny fizahana natao taminy izany. Dia na izy aza anie tsy mahatsangana intsony mihitsy fa eo am-pandriana foana amin'izao e. Hum. Hay tena zavatra efa henjana be e. Ie, raha tsy voatsabo araka ny fe-potoana nomena azy hono e, dia mety ho paralysé mihitsy no niafarany. Angaha? Ty lainga tsara lahatra be an'lah letsy raha teo. Dia taraiky tokoa ny henjana. Andray kaky ny polisy ko! Dia any izy izany dia navelanao fotsiny any? Angaha hita inspektera ny adidy sy ny herehana be da be, hoy ilay saro-piaro izay. Ary sao dia mba tokony haka permission ary ianao ty aloha e! Na asa, izay marary koa anie andrianina e. Tena fihetsika ratsy ity. Mahita fihetsiko avoana. Nefa tsy haiko aiza amiko eto aloha ianao e. Hum, aza manahy ianao fa efa miezaka manao izay fara heriko aho e. Sady aty no any. Vita aty k'io e. Ok ary izany ko. Dia courage ianao ra brigadier a. Ok dia misaotra mampahery e. Tena mampime ahy ty vendrambelona ity marina ka. Dia mazotoa mitsikarakaroka e. Allô! Mialaba antsika vahoaka a! Tsono sy ekipa daholo doly! Tsono tonga eto hamaly hetahetanareo sy hanampy anareo, tsono tsara fanahy, tena tsara fanahy mitsinjo madinika dolidoly. Ha! Tena saika loza. Saika afa-baraka tanteraka raha tsy nalamin'ny gasy sefom-pokontany marina. Reto kay izany ilay nandrasana sy hitondra zava-baovao eto amin'ny tanàna raha izao ko no. Androany a! Sinoa miaraka ekipa tonda fanomezana bobaka be! Mponina madinika sahirana. Ao anaty tomobily fanomezana daholo mahazo daholo. Avy eo sinoa manangona mividy vokatra anareo betsaka vokatra taninareo tsy sahirana nareo sinoa manana olon'asa 11 Antananarivo betsaka. Tohizo ihany ny tehaka re olona a! Mendrika ny lamaky mahafinaritra kosa izany e! Ha! Asa raha azonareo an-tsaina ny hafalian'ireto vahoaka monina eto an-tanàna ireto fa tsy nisy tahaka an'izao tokoa aloha taty hatramin'izay e! Tsy mbola nisy tao anatin'ny fahefatra amby 20 taonako aloha. Manalaka analeo manomboka eto milamina miaraka tsinoa aminaleo zaho ein androany kelikely zakanay ein fa manalaka zay mitondra beaucoup beaucoup malobe betsaka be. Milay kosa aloha zany ko. Araraotina ny ohatran'izao fa aia koa rô ahita a! Sady ny valala koa tsy indromandry ambavahady ka! Tia androany fanomezana zalaina ankizy kely milatsa eto maka mofo sy goûter bonbon lehibe eto maka zezika masomboly kojakoja lakozia avy amin'ny sinoa Antitra eto mahazo lamba akanjo misy mafana tsara e zalah ekipa a zalao tsara fanomezana avy eo lisany mandamina vokatra. Reraka koa rangahy izao toe-javatra izao a! Aiza ve rangahy dia impiry maty an-dalana? Hono koa efa fiara tsy kofoka mbola avela miasa ohatr'izao ihany. Raha tsy mi-chauffe ny motera dia ny pneu indray vaky. Raha zo no mitona ny zavatra ho kasaina atao ary ve anjara? Mba tairitairo rangahy chauffeur sy ny namany fa mandreraka be sady manalaka be izy izany e! Impiry ve rangahy izay? Kely sisa mademoiselle a! Nenenenene izany foana. Mafinaritra asa eto, mafinaritra elisa ny ekipa a! Miala ka tsinoa mafinaritra foana a! Zao a! Androany mandeha mody amin'ny camp tsika aloha a! Misy paika manala ka mila omanina. Fa mbola tsy vita ihany ve ilay sanana ireto a? Ny fiara efa sanana ny tompony koa mbola sanana manaraka azy. Oay, misy fiara roa manantona ireto. Sady fiara sprinter fitateram-bokatra izy izany. Mitedava nareo vonjy fanampiana amin'ireo ry sanana be reto a! Lany andro eto fotsiny ve rangaha? Nefa ohatr'izay efa akaiky ho tonga. Shh! Oay zalah! Ekipa! Misy aza mananton-doza ty! Tonga tsy nantsoina leto! Tsonoko tsy talaika altsanaika ka! Humm! Zao zalah! Za tsono mandrebireby sy misava lalana nareo tonga de action! Oay! Tsono ty lehilahy manantona ty izany! Dia ahoana ny fomba hiresahana amin'io? Za tsy mahay afa-tsy ny mihao, mihao. Sa, sa aleo rangahy atao teny anglais a? Mais international mantsy. Euh, ni hao, euh, would you give us some help? Ni hao, euh, tsy ianao tsy mahay ka. Mahay teny gasy kelikely. Mila fanampiana naleo. Andraiky akitsonoa ianao. Marina mafy e. Tena mahay marina ity a. Fa somary miboredika ka mampiomehy hafahafa izany ilay fomba fiteny. Tsonoa. Ie, tena mila fanampiana izay fa sendra ny fiara sy olona mitsipozipozy re e! Ah ok, Tsinoa tsara fanahy, Tsinoa tia manampy olona, ndrindra manja kely mahafatifaty ohatranareo. Zalahy ô, ampio ry manja kely eto de vonoa zalahy ze mitady hamaly, tsy misy mihetsika eo, tsy miantsoantso an! Sinoa tsy mitsitsy an! An! Fa tena ty vao nidiran'izay loza marina. Tena hoe ara-bakiteny. Hay vatan-dehilahy maromaro sady efa mirongo basy no nivoaka tao anatin'ilay fiara fitateram-bokatra. Tena voahodidina sy voambana basy izay ary tsy misy afa-mikofoka intsony. Mifona re tompoko ô! Mifona fa tsy nanao n'inon'inona anie izay e! Mba avelao handeha! Non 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 Sinoa tsy mety an! Sinoa faly mahazo manjakely humm. Record FM nanolotra anao teo. Fangalam-piery roa sosona. Tantara nosoratan'i Njaka R na Ainar. Nofy. Tsiaro. Arliva. Mponina. Ilay nazoto. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Mbola hitohy.